MG Battleman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? Venez découvrir notre boutique des marques Antalmin. Vous présente Mi Vavo. Nezaka mafy miadoan ny fiatazanaka amampajany malagasy nandritra ny taona 36 arivo iny. Ho an'ny fiafaramandimpy anofa tsy maintsy ny hanitakina ny rarany sy ny hitsiny, ny takiny fampiatrana ny lalàna araka ny tokony ho izy, ny takiana ny fanovana ka hialana amin'izao hoafantrana lalina hiainana eto Madagasikara izao. Mitondra ny anarana hoe Alvaro ilay rivodoza voafoa niforotrina ao amin'ny fialakandranin'i Mozambika ary hiditra an-tanety ny alatsinainy iray janoary 2024. Isy rivodoza araka izany ny andro voalohany ny taona 2024 araka ny fiavinavinany mety ho toetry ny andro. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray hananomboka ny 7 oktobra lasa teo, 5800 ny ireo teratarin-gazo hisy manodidina ny 4600 tapitrisa no voatery nitsoaka ny toeram-ponena ny iarahany tatitra nataon'ny firenena mikambana. Ireto farany izay miaina ao anatin'ny krizy maha-olona goavana amin'izao fotoana izao raha nitatitra hatrany. Miandindindreo avy hatrany. Manatrany azaba tom klasy tongovavy tonga soa to anatin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV amin'izao alina izao ho ity no vaovao farany. Mamarana ity taona 36 ity ka manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny matoadatsoratra no hanokafantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Miezaka mafy nitady ho an'ny taranaka amampatrany malagasy nandritra iny taona 36 iny ho an'ny faramandimpy anofo tsy maintsy nitakiana ny rariny sy ny intsiny hanitakina ihany koa ho an'ny fampiarana ny lalàna araka ny tokony ho izy ary hanitakina ny fanovana hialana amin'izao fahasahiranana hiainan'ny firenena izao. Ary ohatra ny mety ho adatsoratra. Amin'ny fomba malagasy, ny fitambaran'ny ray sy ny reny ary ny zanaka no atao hoe fianakaviana. Arakeviny, ny atao hoe fianakaviana dia fitambaran'ny ankonana maro, iray fototra, izay ampifandraisiny raha iraisana, fehezin'ny fomba fisainany sy ny fotokevitra mampiavaka azy amin'ny hafa. Io hevitra sy ny fandraisana ny fianakaviana io no mampiavaka ny malagasy amin'ireo firenena hafa. Raha toa ka mijanona amin'ny ray sy ny reny ary ny zanaka ihany ny an'ny firenena hafa, misandrahaka ny fianakaviana ho an'ny malagasy. Tafiditra anatin'ny fianakaviana avokoa ny dadabe sy ny nenibe, dadanaivo sy ny neniraivo, dadafara sy ny nenifara, ny zoda, na io aza ilay fomba fiteny hoe ny zoda tsy mba havana, ny zobavy, ny vinanto, ny zafikely, hatrany amin'ny zafindori sy ny zafy mafy. Mba hisiany fiainana milamina sy mirindra eo amin'ny fiainam-pianakaviana, ilaina ny fifankatiavana, ny fifanajana, ny fifandeferana, fifanampiana, fifampitsimbinana, fifampitokisana sy ny sisa. Io ilay hoe izay iray donakafo iray dinidinika. Maro ny oabolana sy ny oam-pitenenana napetraky ny malagasy entina hanomezan-danja ny fianakaviana ary fotoana hanamafisana ny firaisankina sy ny fifankatiavana ny faran'ny taona tahaka izao. Mifamangy, mifampitsidika, miara-mifaly sy mikorana ny mpianakavy. Adino ny alahelo sy ny fahoriana mianjady satria tokoa raha velona alahelo ny havana no hitarainana araka ny fomba fiteny. Amin'ny mahasarobidy ny fianakaviana izay, sarotiny ihany koa ny malagasy amin'ny fitsinjovana ny taranaka mampara. Vonona hatrany ny malagasy hiady sy hilofo ho fitsinjovana io taranaka mampara io. Amin'ny akapobeny mantsy, tsy misy afa-tsy zavatra telo no nangatany ny taolo taloha amin'ny razana: ny vola mankarena, ny taranaka mampara ary ny fahasitranana raha marary. Niezaka mafy ny ady ho an'ny taranaka mampara ny malagasy nandiditra iny taona 36 iny. Ho an'ny faramandimby no tsy maintsy nitakiana ny rariny sy ny hitsiny, nitakiana ny fampiarana ny lalàna araka ny tokony ho izy, nitakiana fanovana ka hialana anatin'izao fahantrana lalina iainana eto Madagasikara izao. Ho an'ny taranaka mampara no hitadiavana fanabiazana sy fampianarana azo antoka, ilifosana amin'ny asa andavanandro, iarovana izay ampahatany kely ananana, itaizana
sy kolokoloana ny fo saina sy fanahy. Niezaka ny Malagasy atỳ izay niezaka nandritra iny taona 23 iny ary vonina iezaka ho any taona 24 sy ny taona manaraka rehetra. Io no anton'ny fampiarabana rehefa faran'ny taona tahaka izao, ifanomezana firarintso ihany koa ho tratra ny taona vaovao. Vaovao mahakasika ny fetikosa indray hatramin'ny nandalovana ny valana aretina COVID-19 teto Madagasikara, nangina ny fety ny faran'ny taona ho an'ny roapolo ao amin'ny isa fokontany alohamandy. Kommuna Ambalavao hoy ireo mponina nanaovana fanadihadiana ireto farany izay tsy maintsy sisy manao ny asa fitadiavana isan'andro sy ny famelomana ny vandeha manjanaka mba hialana ihany koa ho amin'ny isa fidanganany trosa. Azao ary ny isa fanadihadiana hoentin'i Daniela Minorso. Tsy manana fahafahana anaovana fety intsony taorian'ny fandalovana ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara ny ankamaroan'ny mponina amin'ny fokontany alohamandry kommuna Ambalavao. Ho an'ity renim-pianakaviana iray nanaovana fanadihadiana ity izao, vokatry ny fiakatra ny vidim-pianana mianana aty fahasahiranana lalina ity farany ka voatery mifantoka amin'ny asa fitadiavana amin'ny andavanandro na eo aza ny mahandro fety azy hialana no mety ho fidirany trosa. Faran'ny taona izany efa hita mihitsy hoe mangina raha amin'izao marain' izao e. Dia raha resaka hoe fanaovana alim-pandizana ilay amin'ny alina izany hanomboka tamin'iny kofima iny izany tsisy tsony mihitsy tatia fa samy mba manaonao kely any an-tranony any sisa. Tsisy izany ilay hoe amin'ny fokontany na amin'ny fianakaviana fa dia samy izay manana maneno sisa ny maneno. Satria ilay fiainana izany efa hita hoe sarotra moa ilay vola koa izany tena maivana satria ny zavatra amidy a mora noho no vidiana. Zay ny tena problemina aty. Na inona izany na inona dia mora ny amidinao nefa ny zavatra vidinao tena tsy rariny mihitsy satria aty aminay izao vary mbola 700. Tsy mahazo menaka raha tsy 500. Ianao fa hanana ny lokanao matetika dia tsy maintsy mila menaka ianao. Siramamy izany aty aminay izany tena efa milaza biby mihitsy vao mihinana. Zay izany ilay problemina aty dia tsy manana fety malalaka intsony izany olona satria ilay asa tsy misy a ka raha misan'andro io. Ny lehilahy izao mikaraha mahenina arivo, ny vehivavy dimy arivo. Dia tsy ampimisampana an'ilay olonako. Dimy izy ny ao an-trano, vary dimy kapoaka izany no azy ny androany satria 700 kapoaka ny vary. Dia isan'andro isan'andro tsy maintsy mikarama, dia rehefa tsy mikarama ny alahady na ny fety dia efa miditra trosa amin'ilay olona manan-karama. Izay ny fiainana aty. Dia tsy mba misy izany hoe fahafahana izany hoe manao fety izany tsy misy intsony. Ny akamaroany izany dia izay. Ankilany tsy zaky intsony ho ity renim-pianakaviana nanaovana fanadihadiana ity dia mbola ny zavatra niainana tamin'ity taona 23 ity no mbola hiainana amin'ny taona 24 manaraka eo. Antony anaovany antsoava amin'ny fitondram-panjakana ny amin'ny tokony hijerena faingana ny tontolo ny famokarana sy ny maro hafa. Ny azo raha ny tena fiatiako a dia eo amin'ilay arokarena fobe resaka hoe famokarana izany a tokony hoe mba jerena manokana mihitsy izany ilay tatsaha. Tokony jerena manokana ilay tatsaha satria tena raha hitako amin'ny anay aty izany dia miezaka ilay tatsaha fa ilay amoahana azy ny tena tsisy. Tena miezaka zareo satria raha resaka hoe fambolena izao ny olona izany tsisy tany mipetrapetraka intsony izany raha hoe tany azo ambolena. Fa tonga ilay fiakaran'ilay izy a manam-bola ihany ny manana satria ilay mora. Dia izy mahita lalana amoahana anazy dia izy lasa moa ianao taraiky io foana. Izay izany ny tokony mba jerena hoe mba jerena mihitsy izany dia eo koa ilay resaka hoe varotra. Le mpivarotra izany tokony mba hoe misy mpanaramaso. Tokony mba hisy mpanaramaso satria raha tahaka ny aty aminay izany izany teneniko anareo hoe ambanivohitra be nge izany hoe aty Ambalavao alohamandry izany a dia mivarotra fotsiny dia manao izay tiany atao mpivarotra. Indraindray izany ianao a raha hividy siramamy indray tsy misy ny tsena ianao marary. Vidy fanafody tsy misy farmasia raha tsy any ambady fotsy. Dia eo ilay sahirana ianao izany. Ny tôbilina an-danana nefa tsy misy nefa ny lalana mbola adin'iray latsaka fevany raha olona miery mandeha vao tonga any ambatofotsy. Izay izany tena olana aty. Tsy afaka mivelatra mihitsy izany izay. Fa tia mamboly ny olona aty fa ilay fivelarana mihitsy izany ny tena tsisy. Ho arina tamin'ireo taona ny fandimby, tsapa ho hiatrany ny mponina ao amin'ny fokontany alohamandry kommuna Ambalavao fa mafy sy mavesatra ny nandalovana sy ny ainana ity taona 23 ity. Niakatra ny vidim-pianana, nibana ny tsy fahasalamana, maro ny tsy anasa sy veriasa, nanjaka ny tsy fandriam-pahalemana, tsy nitsahany tontonga na ny sandam-bola malagasy, simba ny tontolo ny seham-piariana sy ny fambolen'ny mponina, nanjaka ihany koa ny raha matahora amin'ny endriny maro samihafa. Ireo rehetra ireo izay irariany rehetra izy fiovany sy fiatsarany ho
Wanitona efatra amby roapolo amby roa arivo manarakeo. Nahitana fiainana izy olona tonga ny lalao teny Analakely sy ny manodidina tamin'ity taona ity. Tsy misy fanomanana be ny fety ho ireo olontsotra nanaovana fanajajiana. Ankilany saika miaina isan-taona ireo olona maka sary amin'ireo paka sary efa matihan'ny fanajajiana. Toy ny mahazatra misy foana rehefa akatoko ny fety tahaka izao ho an'ny kilalao manoloana ny fialam-panantananarivo. Tsy toy ny tamin'ny taona lasa izany raha ny fanazavana. Vitsy ny iray aman-dreny sy nitondra ny zanany ary tsy toy ny tamin'ny taon-dasa ihany koa ny karazana kilalao raha ny fanazavana. Avena mandro seza zany. Fa mitondra kizy mba mitsangatsangana kely ety Analakely ety. Fa fanao isan-taona moa zany mbô mitondra ny kizy mandehandeha kely rehefa mba fety ohatra izao ny andro. Amin'ny andavanandro efa tsy de misy anaovana izay de mba rehefa fety ohatra izao de mba manara roatra kely. Zao ka maraina fa ny hariva ny koa de avy ny orana de aloha moa de aloha. Manana ny fety indray moa zany tsy de tena hoe misy fanomanana be fa mitovitovy amin'ny isan-taona ihany e. Atao hoe sy azo atao. Tsy afa manoatra moa zany fa miaina amin'ny zava-misy e. Avy any Vato izay an dia tonga aty mpilalao ankizy dia efa avy any Antaninarenina dia nidina Ambohijatovo dia manoatra izao dia tonga dia lalana mody makany makany. Efa mpandeha aty foana izay isan-taona mitondra ny zadakely. Ka tamin'ny valo sasany teo izay no tety dia mety hoe amin'ny raikiraiky ambin'ny folo antsika mandeha mody. Tsy moa izany tena taonay hoe mahazo hanina kokoa izany amin'ilay hoe fety ny ankizy ilay izy dia ny ankizy ny efa nanomanana izany. Eny e ny olon-dehibe koa anatiny efa nanomanomana kely ihany izay. Atsimondrano e avy any Soavineny dia mba sendra mba hoe mba mandehandeha kely mitondra ny ankizy mba mandeha mijery kilalao e. Tsy dia hoe fanao isan-taona fa ohatrany atao hoe mahazatra izany e. Efa izay. Ity androany ity tsy dia hoe aty foana fa mety ny hariva mety efa manomana ny fodiana indray. Hita izay fikarakarana ny fety fa izay eo an-tanana ihany mety manana. Ankilany miaina tsikelikely ihany sy ny vola miditra amin'ireo paka sary eny Analakely sy ny manodidina rehefa vanim-potoana ny fety tahaka izao. Efa ny telefaonina no fa akan'ny olona rehetra sary eran'ny fanazavana. Raha hoe par rapport ny hatramin'izay moa dia miaina foana ny fahavitrihan'ny olona maka sary aminay fotografe professionnel satria noho ny hamarony ny telefaonina android izay efa hoe mahavita ny asa ety Ankalamanjana. De matetika miaina isan-taona foana izany ny fanjifan'ny olona amin'ny professionnel. Mazava ho azy izany fa miaina ny fidiram-bolan'ny mpaka sary. Mavitsika fa ny telefaonina no manimba azy. Raha ny professionnel izany amin'izao aloha fa tsy mipetsaka amin'ny maha izy anazy intsony. Ny karama izany amin'izao raha te misy vola maromaro ohatra hoe 1 miliara miasa eto milatsaka eto. Mety 50 million zarainy mpaka sary be dabe. Mokomoko le mpaka sary le tena izy eto Analakely rehefa fety izany dia mitonga daholo konko le tsy izy dia lasa miparitaka amin'ilay anina le asanay. Moa izay konko fa tsy afaka manao stand intsony. Taloha tamin'ny mbola nanao stand mety mahita any amin'ny 300 photo fa zao na 100 photo raha tsika. Milamina ny teny Analakely sy ny manodidina amin'ny ankapobeny na izany azy misy ihany ireo mpitandro ny filaminana miandry eny amin'ny fialapan'ny tanàna Antananarivo. Marefo ny fahefa-mividy ny vahoaka malagasy amin'izao fa akatoka ny fanomanana ny fetin'ny faran-taona sy ny fitsenana ny taom-baovao izao ary ny fanadihadiana anentin'ny mpanao gazety atao fa Antsirabe. Tsy misy ny enti-manana ahafahana manao izany fa izay eo am-pelatana ihany no ampiasaina ary ny fanazavan'izy ireo fa kolo Antsirabe no mitondra ny fanadihadiana amintsika. Manoloana ny fiakaran'ny vidim-pianana diso tafahoatra amin'izao fotoana izao dia tsikaritra nandritra fanadihadiana izay nataonay mpanao gazety teto Antsirabe renivohitry fatrifakina karatra fa mahatsiaro sahirana avokoa ny isan-tokantrano ary marefo ny fahefa-mividy amin'izao akatoko ny fety sy ny fanomanana ny fitsenana ny taona vaovao izao. Tsy misy ny fanomanana be fa izay kely eo am-pelatanana no ahiratra mba hahafahana mampifaly ny angonana
ary tsy maintsy tsinjovina ihany koa ny aorinany fety izay ao anatin'ny vanimpotoanany maintsy hoatra tanteraka hoy ireo olona sendra tafaresaka tamin'ny mpanao gazety teny an-dalambe rehetra teny. Ho anahy manokana aloha zany ny fanomanana ny fety de tsy de be vola fa kelikely vola e, de masotsokona de ny kely ananana no hiratra, de aleo manomankomana ny zanvie koa e, manomankomana satria fa maintsy hoatra be am'zanvie iny de tsy maintsy manidinidy paosy kely aloha treto a. Tena manao hoe tena amin'ny atsony vazaha hoe minimum de dépense aloha treto e, zay ny tena marina satria mafy be le fiainana aloha. Fetiny farany taona sy ny taombaovao aloha tsy de hoe misy fiomanana be fa hitanao ihany ny fiainana am'izao fa de rehefa zay ampelatanana no entina tsy maintsy mampifalifala ny vadiny zanaka. Tsisy ny eto manina, tsisy hoe zao tsisy tsony le hoe angonina sy ny karazany fa zay tonga lany, zay tonga lany de zanao mandanjalanjala izy andoranga aloha mba andrina ake izy de mba hoentina kely izy mba mivoaboaka. Ny hoe tena hoe manina hoe anaovana fety a tsy misy, fa saingy zao a tsika zany ama malagasy a de tsy maintsy hoe mba mamoriporina kely eo zany satria efa raim-pianakaviana ny tena de misy tsy maintsy mba hoe atao zany zay zana mba faly tahaka ny zanaky ny olona ny zanaky ny tena. Miakina ny vola e, ianareo ihany ny vola fa de zay ananana zany ny ampiasana de manao zay tratrany zay hery zay. Tsy miroparoba moa zay mba kely misy no anaovana zay falifaliana eo. Ny ankizy efa lehibe daholo fa de aleo misakafo angamano mba manao zay mahafinaritra. Na de eo aza ny fahasairanana misy de miezaka mampifaly sy mifety miaraka amin'ireo fianakaviana ihany ny ankamaroan'ny olona, ao ireo ny safidiny amonjy ny alim-bavaka amin'ity alina ity, ao ihany koa ireo ny safidiny hijanona ao an-tokantrano noho ny tsy fandriam-pahalemana izay misy amin'izao fotoana izao. Eto Antsirabe ihany no anamarana ny taona de eto no anao fety ihany koa. Voaka koa mantsy manahirana koa ny fandriam-pahalemana aloha treto e. Ny sakafo aloha tsy maintsy mba atao tsaratsara itsenana ny fety. Mirary soa anareo mijery aloha de makasitraka makatelona de aingana mba anao fety sambatra daholo tsika menakafo tompoko. Fitsenana ny taombaovao zao ohatra amin'ny insécurité zao efa tsy de hitantsika ihany fa ao an-tanànao ihany no manalaza. Ao ny manao zay voapety ao de efa miaraka fianakaviana de efa lay. Mirary antsika rehetra tratran'ny farany taona de mirary taombaovao sambatra fety finaritra ho antsika rehetra. Aza makalaky amin'ny fiainana fa ataova ry veo milay zay ampelantanana fa aza mamorona zavatra tsisy zany fa zay eo tsy maintsy ifaliana de courage daholo de samy ho tratrany fety tratran'ny taombaovao antsika rehetra. Ny alina aloha tsy maintsy mandeha ny alim-bavaka. Zay ny revion zany tsy maintsy mandeha ny alim-bavaka de fitsenana ny taombaovao zany a eo an-tanana ihany fa tsy hoe mivoaka fa ao an-trano ihany. Ny tsenany taona ny alin'ny 31 ao an-trano ihany fa ny amin'ny taona vaovao any am-piangona de mirary soa ny rehetrarehetra de manaova fety sambatra daholo e. Araka izany de tsikaritra fa miezaka mifaly ny vahoaka malagasy na de eo aza ny fahasairanana misy sy ny fiakaran'ny vidim-pianana izay tsy mitsahatra ny miakatra trany. Vaovao mahakasika ilay rivo-doza indray hitondra ny anarana hoe alivaro ilay rivo-doza vao nivondrona ao amin'ny fialakandranon'ny Mozambika ary hiditra an-tanety rahampitso alatsinaintsika voalohany volana janoary 2024. Isy rivo-doza araka izany ny andro voalohany amin'ilay taona 2024 araka ny vinavina ny mety toetry ny andro. Raha ny fanadihadiana hoentiny Gaetan Antsatsilavo. Hitondra ny anarana hoe Alvaro ilay rivo-doza vao niforona ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika amin'izao fotoana. Rahampitso alatsinainy voalohan'ny volana janoary 2024 izy no vinavinaina hiditra ny tanety eo anelanelan'ny Belle-sur-Turbine sy Toliara. Raha tsy levona an-tanety izy ny talata dia hanohy hizotra miatsinanana ary mety ho tafavoaka an-dranomasina manodidina ny manakara ny alarobio avy izao. Hitondra orana betsaka ity rivo-doza ity. Mety anodidina ny 60 km isan'ora ny rivotra entina ary tafiotra 100 km isan'ora rehefa miditra an-tanety. Vokatr'izay, ahina ny sin'ny fahasimbana amin'ireo fotodrafitrasa, ny fiandronany rano amin'ireo toerana mora tondraka, ny fiotsahan'ny tany amin'ny lalana sy ny maro hafa. Araka izany, loko mavo na loza manambana ao amin'ny distrikan'ny Morondava, Manja, Morombe, Toliara voalohany sy faharoa. Entanina hatrany ny rehetra ho maily mandrakariva anaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Entanina manokana ireo mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny mainty rano sy Toliara tsy hiandrika intsony satria hiaratsy ny toetry ny andro. Dia izay lafim-baovao izay tompoko lasa tompoko vavy no entsika misendrikely atao anatin' ireto dokam-barotra ireto aorian' izay no hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao isika. Andao ary. Calta.
Don Anus, Lufto Company vous présente Prestigio Style en compagnie de Shine et Denis. En animation, Johan Loïl, un cocktail de bienvenue et un somptueux buffet gastronomique concocté par le chef réputé de Carlton. Réservation www.ticketbase.io dans les boutiques racines et au gare Don Anus. Sponsor Gold, Telma, partenaire Audacious, partenaire digitaux, Your Target Agency, Webmaster Madagascar. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Tavavirindray eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao isika ny rongatra tamin'ny tsihy taona 23 sy roa arivo itsihy ny fisolokiana sy ny fibodona tanin'olontsotra sy tany mpanjakiana ato amin'ny fokontany ny isavy koa naha anosy avaratra hoe nisy fokontany tao antoerana ho an'itsihy volana desambra ity fotsiny ihany izao dia tanin'olontsotra mirefy 4 hektara no nisy nivarotra antsokosoko ato amin'ny tambajotra serasera raha ny fanazavana itsihy fokontany ity hatrany hiarovany Tany mirefy 4 hektara mahery ao amin'ny fokontany Isava, komuna Nosy Avaratra no fantatra fa nisy nivarotra tsokotsoko tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook. Filazana fivarotana tany izay isana naitra ny tompony tany sy ireo mponina voankasika, antona tonga azy ireo nilanja sorabaveto omaly tsy manaiky ho fakanan-kery ny tany izy ireo io. Nisy olona tonga teo nitondra panera zany nitondra olona ividy an'ilay tany nefa io tany io a efa sikasanay anaovana tetikasa dia efa nresaka tamin'olona izay hoe maninona raha mba ianao no iandraikitra an'ilay fambolena eo dia eno izy ilay olona le olona io amin'izay nahita andreo panera reo nitondra an'ilay mpividy zany dia natany aminay izy hoe amidy indray ilay tany nga fa tsy ambolena dia izay no nanaitra anay zany hoe aha tsy amidy ilay izy dia nijery tany amin'ny tambazotra serasera izay dia effectivement tany le misy annonce be dia be any hoe amidy ilay tany dia tonga izay dia nanao fanoanana zany tany amin'ny président fokontany ny apitsonainy ny tonga tany amin'ny président fokontany nisy taratasy hoe anao délimitation misy olona anao délimitation tompony ilay tany io dia nampandre anay izy satria efa izay efa nanao opposition nampandre anay izy hoe misy anao délimitation ilay taninareo ny androany ariva ary zareo no miteny hoe rapitso maraina amin'ny fitso izay nanao délimitation dia tonga teo izay no ny apitso maraina tamin'ny fitso nisy an'izay teo zareo tsy tonga tafiditra anatin'ity tany 4 hektara ao amin'ny fokontany Isava misy mivarotra tsokosoko amin'ny tambazotra ny serasera ity ny biraopokontany ny kianja filalaovam-baolina ny trano sekoly ny trano fonenany mponina ny trano fandraisan-danonany eo anivon'ny fokontany ary koa ny fasandrazana velotaraina manolonjany ny fokon'olona zavatra tiana hotsindrina zany ny olona etra zafa zany dia malahelo amin'ilay tany eto hoe mba tsy ho lasan'olo tokana fa mba hanaovana fotodrafitrasa ohatrany tsy ambadika ato zao misy terrain fankezabe dia tiany olona zany hotazomina izy io satria tamin'ny toerana io zany efa nanaovan'ny sisko ny sport scolaire teo hatramin'izay a dia tanory te manodidina ny tonga manao a dia izay tany malalaka eto Isava zany mba tiany olona eto mba hoe tsy ho lasan'olo tokana fa hanaovana fotodrafitrasa ohatra aorianao a efa mifeno be ny lise etsy Nosy Avaratra dia mba hetahetan'ny olona zany hoe mba asiana anekisa lise eto Isava. Ankoatra izay, norahonana hiala tsy maintsy hivarotra ny tambolony amin'ny vidiny 500 ariary tamin'ny taon-dasa ireo tantsaha manodidina ny 530 nivelona tamin'ny fambolena tao Isava. Tsy afananoatra izy ireo ka nivarotra ny tany. Vokany nijanona teo ny fambolena ho azy ireo. Izay a nalaina ny tany a dia tsy manana tany ambolena intsony izay izao nefa fambolena no ipetrahanay ety Isava ety.
azay ny terena akane vola dimy hetsy tamin'izay fotoana izay ny volonay teo mbola volo tsy vokatra tany mbola tanora kely daholo no entanina satria hoe hoalaina daholo io fa raha tsy alana dia tsy azo ilay vola terena izay tompoko akane vola io fa tsy sitraponay nanome anazy tsy aivina isandingana efa nirosoan'ireo fokon'olona ny fametrana ny fanohanana ny fanoratan'ireo mpisolokony tany ho amin'ny anaran'izy ireo teny anivo ny vokotany teny anivo ny kommuna ny sampandrarana ny fananantany fa ihany koa ny fametrana fitoriana teny anivo ny pak manao antsoavo amin'ireo tompony andraikitra isantsokajiny manolonjany ireo fokon'olona lafy moavao afa kosa indraika efa nahitana fahatsarana ny sehatry ny fizahanytanitra atao ry ny valandraretina covid-19 saingy mbola maro ny fanatsarana izay mila apetraka ampiroborobona io sehatra io toy ny fotdrafitrasany tsy fandriam-pahalemana izay antony iraika tsy mahasarika ireo mpizahanytanitra tonga eto Madagasikara eo ihany koa fa ny filaminana ara-politika izay tena ilaina io sehatra io fa raha ny fanazavana ireo mpisehatra azahoatra ny fanatsiatsiana ny faratsy ny fotodrafitrasa toy ny lalana eto Madagasikara no antony tsy mbola mampivelatra ny sehatry ny fizahantany raha ny fanazavan'ireo mpisehatra ny lafony sy fandrifahalemana ihany koa fa izay tsy mahasarika ireo mpizahantany efa nahitana fanatsarana ny sehatry ny fizahantany atao riny ny fiavalana aretina covid-19 saingy mbola maro ny fanatsarana mila apetraka ny zara mety mbola hoe tsy maintsy hojerena tena hoe manokana de mahakasika ny resaka infrastructure ny lalana ny infrastructure d'accueil zany hoe ny nisan'ny crise iny de mbola tsy tena mitafaverina tsara amilohany ny ressource humaine zany hoe le tena misehatra miasa aminatin'le mpisehatra ny anatin'ny hôtel any hitanao zany hoe mbola tsy naverina amilohany le izy mety koa nisan'le fuite de cerveau fuite de compétence tsy maintsy miaina le olombelona de lasa niova sehatra raha vao tonga le crise 2019-2020 de ankehitriny zany zao na de nisy ary ny ezaka natao nanome formation ny sehatry ny fizahantany a de le olona vaovao tonga teo mbola hitanao hoe mbola tsy verina zany le servisy iny zany zao mila tsaraina ny lalana amin'ny akapobeny a efa miezaka ny lalana tena mampitohy ny aksa rehetrarehetra hita hoe efa mitsara ihany fa mbola mila ezaka be satria tena misy impact be le izy amin'ny resaka timing amin'ny resaka coût de voyage satria ny consommation na carburant zany mety miakatra ny akoatr'izay ny accès makany amin'ireny site ireny mbola mila tsaraina be mihitsy zany takina amin'ny fitondrana ihany koa fa ny isy ny filaminana ara-politika tsisy ampitotongana indraika ny sehatry ny fizahantany raha ny fanazavana ny fitondrana zany dia filaminana filaminana ara-politika raha vao milamina resaka politika raha milamina resaka ara-toekarena dia misy impact ny izany amin'ny resaka sosialy miasa zany ny olona ny fotony ihany ny androany zany no jerentsika hoe ohatra ny ahoana ny tokony ho filaminana ilain'ny sehatry ny fizahantany satria fizahantany mila filaminana ny mpizahantany zany mila firenena milamina fa no rassure ny investisseur mila firenena koa milamina fa manao ny sécurité ny resaka investissement dia ny andrasana fanjakana zany dia ny filaminana fa nreo rehetrarehetra eo a tonga eto Madagasikara ny secteur tourisme secteur transversal zany hoe touriste anankiray a mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny fotony mandray anjara amin'ny resaka agriculture mandray anjara amina resaka sosial mandray anjara amina resaka fampandrosoana amin'ny akapobeany zany de raha tiatsika ny ampandrosa Madagasikara de mila firenena milamina zany ilaina ny fametrahana politika maharitra anatsarana ny sehatry ny fizahantany mila miomana amin'ny zavatra rehetra ihany koa fa ny fitondrana mba ho mora ny fiatrehana ny zavatra mitranga mba tsisy isy ny fitraikany amin'ny sehatry ny fizahantany vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa indraika mbola manjaka ny kolokoly avolenta eny anivo ny fitsarano manoloana ny fahatratrarana ireo olona mandripaka sisy manapotika ireo tontolo iainana ary ny arena voajanahary hoeny eo anivo ny avegy nanamafy ny filoany avegy fa rehefa fotoana fahatapera ny fitaompiasan'ny ben tanàna sy ny solombavimbahoaka tahaka izao no tena mampirongatra ny fandripahana ny ala sy ny arena voajanahary azahoa ny fanadiadiana hoentiny henri florion amin'ny ankapobeny raha ny eo amin'ny lafi ny fiarovana ny tontolo iainana sy narena voajanahary eto amintsika saika tsy miova firy toy ny isantaona ny zava-misy mbola manjaka ny kolokolo avolenta eo anivo ny fitsarana raha toka ny fitsarana zay tsy miraharaha ireo raharaha ara-tontolo iainana firy raha nambarany teo anivo ny avg na ny alliance voary gazy fa misy raharaha ohatra reny a dia
taitra amin'ny voalohany de ve tsy hitanina le an'le raharaha avy eo satria misy amin'ny akapea ny mpanao politika ny nanoteo alohany amin'izao fotoana izao zany a nyfametanana foana ireo a amin'ny fanimbazavana sy ny fandinganana ny arena voajanahary a eto Madagasikara. Misy foana ao ambadika ao zany a rehefa manao an'ireny afery ireny zay manaraka an'ireny de rehefa lasa lavidavitra ilay izy de tsy tratra mihitsy la trondro vaventy araka ny lazaintsika satria misy mpanao politika na tsy misy ary ilay izy de miantso amin'ny mpanao politika ary zareo amonjy azy rehefa avy eo. Amin'ny akapobeny tontolo iainana nefa misy vaovao tsara ihany tany ity a ny resaka hafa ohatra zao de na de nisy ary ireny fifidianana goavana ireny a dia tsy de nisy hafa loatra teto Madagasikara tamin'itiny mitokany tamin'itiny ireny toraka ity. Zavatra tsara anankiray koa vaovao tany amin'ny COP28 zany a de nahazo an'la vola valo faingo valo a million de dollar tsika zay vokatry ny fahaizany tatana le ala zany a voajanahary am'le resaka hoe red plus zany fond carbone. Ny akapobeany fitsinjarana an'le vola mila matitra ihany koa tsika satria de misy anjatiny vola ihanyany any makany amin'ny kitapobeny'ny fanjakana zany fa ireo mpitatana anisan'izany ny vondron'olona fotiny a ny collectivité décentralisé sy ireo a organisation promoteur sur terrain zany a no misitraka an'izy iny de mbola itoy ihany izy zany a itoy a raha tsy sombaintsika le ala. La mafisiny teo anivo ny AVG atrany fa amin'ny faramparany fitoam-piasany ben'ny tanàna sy ny solovam-boaka tahaka izao no tena mampirongatra ny fahasimban'ny tontolo iainana hatramin'izay ka hatramin'izao fotoana izao ka tokony ho malina hatrany ny mpitondra fanjakana indrindra fa ny ministera voankasika. Ny fanondranana amin'ny akapobeany ko a tato ato de tadirongatra na ny fanondranana hasosarobidy ary a ary matahotra zay indrindraindrindra am'izao fin de mandat ny olona maromaro zao zany a na ministre io na depute io na maire io a misy manararoatra ny andireo le mpanao politika amin'ny faraparany taona ohatra zao zany a andringanana tsirefesy mandindy a amin'ny fandinganana ny arena voajanahary atao firenena. Misy foana ny fanondranana fa tami'ity izy a tamin'ny voalohan-dohan'ny taona sy tsatsahatra fa zao atahorana am'izao fotoana zao satria maromaro reo afery isan-karazany zay hitanay a na ny faritra Moramanginy na any amin'ny faritra avaratra atsinanana zany a zay mitady irongatra de azo atao hoe atonotonony angamba ny filazantsika azy fa ny atahorana irongatra ato ato izy noho ny contexte politika misy eto amin'ny firenena. Ilana politika mazava avy amin'ny mpitondra fanjakana sy ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandratsiny lovainjafy araka izany ny fiarovana ny tontolo iainana io eto amintsika ny tontolo iainana izay ankina ny fiainany tsirairay indrindra fa ny fivaovan'ny toetrandro. Anandrano antanety io no karazana anana entiny fikambanam-behivavy miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro amin'izao fotoana izao. Tsy mila rano betsaka ny anandrano antanety ary mora karakaraina ihany koa fa mitondra otrikaina ity karazana anana ity ary ny fanazavana. Azahoany fanadihadiana. Manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro amin'izao fotoana izao haniroso amin'ny fitadiavana vahaolana hiatrehana izany ireo tantsaha ka niroso tamin'ny fambolena ny anandrano antanety. Misy fikarakarana manokana izany hiarahan'ny fanazavana saingy tsy manahirana io fikarakarana tsy maintsy atao io. Ny anandrano ity izany ny atao hoe anandrano antanety ity. Izy ity dia afafy. Rehefa avy afafy dia afindra. Afindra zany, afindra ohatra ny mambolo hanana ihany. Fa izy ity a tsy ity zavatra maloto. Fa zavatra madio ny tediaviny fa mivadika mavo izy raha vao ohatra hoe atao amin'ny zavatra maloto. De ohatr'izay zany mombamomba an'izy ity. Ny zavatra voany ohatra ny salady ohatra ireny voany e dia afafy, afafy. Voarina ny tany dia afafy tsara. Ny voany ity zavatra ity a dia navoaka ny ato amin'ny CDA ihany na mpiofananay momba ny fambolenany ity zavatra ity. Fa izy zany voany afafy misy. Fa ny mampiavaka azy ny anana rano anaty rano lava be dia tsy injaina. Fa izy kosa dia atsatoka amin'ny tany dia afafy aloha zany e dia atsatoka amin'ny tany afindry. Zay ny mampiavaka azy. Izy zany tsy lava be. Ny tsy fitiavana rano be hiano isany mampiavaka ny anandrano antanety amin'ny anandrano hafantatry ny maro arahan'ny fanazavana. Isany be otrikaina ihany koa fa ny anandrano antanety ary manambetsaka rehefa vanim-potoana maintany hoy ireo tantsaha. Mampiavaka azy izao fa saingin'ny hoe izy izany somary mafimafy koa ny vatany rehefa hohaniny fa tsy malefaka be ohatra ny anandrano. Mila tondrana izy fa tsy mila an'le rano be hoe manafitra anazy fa maty izy raha vao safitry ny rano.
ohatrany anandrano manko zao raha ohatra ohatra tiary ny rano vao maizy maniry fa ity kosa tsy mety fa izy mila tondrahana mila kolokolozina zay zany ny anandrano an-tanety zay lay izy zay izy tombony be dehibe ny fanaovana anandrano an-tanety satria izy zany tsy mila an'le hoe rano be fa na maina ary ny tany ka mila hoe ianao zany mikazikazy rano ao anaty tokantranonao ohatra hoe amboarinao io rano io zany a de avelanao madio sy vaninao de efa mety kolokolozana anazy ohatra ohatr'izay lay izy satria mila ekonomia be lay rano am'izao raha ohatra hoe sendra maina ny tany fa itsika moa zao morana de mbola tsy mijaly rano tsika zao rehefa le any amin'ny maitany zany a mila nzay tsokazay hoe raha manasa rano ohatra zao zany tsisy menaka na ohatra zany a de kajiko atao anatin'ny ti a de afindrako makata de iny zany afaka soaniko any raha ko ny ti de ohatr'izay atreto mbola vitsy ireo mpamboly hiamanao izany ary hiafika manambevavy izy ireo fanomanao izany fambolena izany amin'izao fotoana mbola vitsy ihany ko ireo olona manjifa sy mahafantatra nisy anandrano an-tanety atreto saikan'izesika avy amin'ny hiakankana sy ny hiafako ahotina no ampiasain'izy ireo amin'izany fambolena izany vaovao iraisam-pirenena kosa indray hananomboka ny fito oktobra lasa teo 5800 isanjato ny mponina tao gaza izany hoe efatra tsy roa tapitrisa no voatery tsy maintsy niala ny toeram-ponenan'izy ireo ary anetatitry ny firenena mikambana ireto farany izay miaina ao anatin'ny krizy goavana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana fanadidiana amin'ny sarin'ny France 24. La file d'attente ne cesse de s'allonger dans cette clinique gérée par l'agence de l'ONU pour les réfugiés palestiniens. Tsy mitsambotombo amin'izao fotoana, ireo mpitsimponenana palestiniana milahatra amin'ny klinika iray ao Rafa, tanàna iray ahitana mpitsimponenana maro indrindra ao atsimon'ny bande de Gaza, izay tantanan'ny firenena mikambana noho ny tsy fanjarian-tsakafo. Miasa atrandro aman'alina araka izany, ny toetra iray ihanan'ireto mpitsimponenana niala ny Gaza ireto. Raha nitatry ny ministerian'ny fahasalamam-bahoaka izay eo ambany fifehezany Hamas, efa manodidina ny 5700 eo ireo mpitsimponenana palestiniana, tsy manana trano fialofana, tsy ampirano sy sakafo, ary ny klinika maso akaiky amin'izao fotoana. Ankoatra izay, tsy misy afa-tsy fiara lehibe manodidina ny 10 hianatra eto no afaka mitondra fanampiana isan'andro ao Rafa, raha toa ka tsy mitsahatra manimba zavatra kosa ny daroka bomba ao atsimon'ny Hamas. Araka ny tatitry Hamas, nahafaty olona manodidina ny 7,000 izay vehivavy sy ankizy no maro anisan'ny fanafiana nataon'ireo miaramila israeliana. Selon le Hamas, les opérations militaires israéliennes ont fait près de 21,700 morts, en majorité des femmes et des enfants. Dia izay indray tompoko lasa ety tompoko vavy no azonay natolotra taminao tamin'ity alina ity hiankasitrahanay anao tany an-tokantrano tany sy nanaraka izany hatramin'ny farany ary ny hamirary fety sambatra ho antsika rehetra velona tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.